Tsy dia misy zavatra manova olona firy izany. Fa ny manova olona dia io Fanahy Masina io. Fananarana tsy tena manova olona. Fa ny manova olona dia io Fanahy Masina io. Hein? Na manahoana ditra ny olona sy ny adalan'ny olona. Fa rehefa ny Fanahy Masina no manomboka mamangy, manomboka mikasika fo ny olona anankiray, miova izy. Tsy dia i Pasitera loatra io manova anao io. Tsy i Pasitera loatra, tsy le mpitory teny loatra, fa ny Fanahy Masina io manova io rahalahy sy anabavy malala. Tsy manova olona ny terena hiova, fa ny Fanahy Masina no manova olona. Izy no mampiaiky ny olona ny fahotany. Mampiaiky ny olona ny faharatsiany, mampiaiky ny olona ny hadalany, mampiaiky ny olona ny zavatra tsy nety nataony, ka mahatonga azy hiala amin'izany, mahatonga azy lasa olona vaovao, mahatonga azy tsy ilay olona taloha intsony, fa lasa olona hafa mihitsy izy, satria mamangy azy ny Fanahy Masina. Dia miaiky izy hoe. Ampy zay. Ahoana ozy izy? Ahoana tsara hoe? Ampy zay. Ampy zay fahotako zay. Ampy zay vitako zay. Ampy zay. Zay ny asan'ny Fanahy Masina voalohany. Tsy ny manome vady, tsy ny manome vola, tsy ny manome asa, fa mampiaiky ny olona ny fahotany. Ampy zay. Tsy mbola tonga ao am-piangonana. Tsy miandry anazy tonga ao am-piangonana fa izy any amin'ny misy azy avy any satria samy manana ny toerana mangina ny Fanahy Masina ny olona. Ny olona tsirairay avy. Sasany voavangy teny an-dalana, sasany voavangy teny amin'ny hopitaly, sasany voavangy tany an-tsekoly tany, sasany voavangy nilaozan'ny vadiny, sasany novangy naratra nelan'ny olon-tiany. Sasany voavangy rehefa bokan'ny trosa, sasany voavangy rehefa maty anaka na maty vady, sasany tsy fantatro. Fa ny mahatonga ny olona miova dia ny famangiany ny Fanahy Masina. Tsy ilay zavatra mahazo azy loatra. Fa inona tsara izy teo? Ny famangiany ny Fanahy Masina. Izay no mahatonga ny olona mitomany izy irery any amin'ny misy azy any. Tsy mitomany satria mijaly fa mitomany satria lasa mangetaheta an'Andriamanitra, lasa mangetaheta fiovana. Zava-panahy no entin'ny Fanahy Masina voalohany. Tsy olona ho vadinao hoa, tsy vola, tsy hanafaka anao amin'ny trosa, tsy izany no entin'ny Fanahy Masina voalohany fa zava-panahy, hetaheta te hitodika amin'Andriamanitra, hetaheta te hanana fiainana vaovao. Mahatonga anao lasa hafa ny lalanao, hafa ny namanao, lasa hafa ny toetranao satria vanginy ny Fanahy Masina ianao. Izany no mahatonga ny hoe lasa miaiky ny olona hoe misy marina Andriamanitra. Iny izay ve dia niova? Tsy miaiky anao ny olona rehefa niova ianao, fa miaiky an'iza ny olona? Miaiky an'Andriamanitra. Ny tena mahatonga ny olona miaiky an'Andriamanitra dia ny fiovan'ny olona anankiray. Ha! Iny izay! Tsy ianao mandeha am-piangonana no mampiaiky olona, fa ianao niova no mampiaiky ny olona. Mandeha am-piangonana, maro ny miditra am-piangonana, fa tsy izay rehetra miditra am-piangonana no miova. Ary maro amin'ny olona miditra am-piangonana mbola ataon'ny olona resaka any ambadika any, iny mbola mitovy aminay ihany iny. Fa misy tonga dia mampiaiky olona mihitsy. Vao mahita anao izy, ah, mahita ny toetranao izy, ah, dia hoy izy hoe misy marina Andriamanitra. Ary misy olona mahatonga ny olona andeha hivavaka mihitsy. I ranona lasa niova. Ha! Andro farany izao. Aleo hivavaka. Ny fiovan'ny sasany amintsika io dia mahatonga ny olona milaza hoe andro farany izao. Andro farany izao. Satria misy olona ohatran'ny tsy nieritreretina andeha hitodika amin'Andriamanitra izany mihitsy. Ohatran'ny tsy nieritreretina mihitsy hoe indray andro any iny olona iny dia hanompo an'Andriamanitra, indray andro any iny olona iny dia hitodika amin'Andriamanitra. Tsy tany anaty sain'ny olona mihitsy izany. Ka mahatonga ny olona milaza hoe enao zay. Averiko ihany. Ny miditra am-piangonana betsaka, hain'ny olona rehetra. Fa ny miova tsy ny olona rehetra miditra ao am-piangonana. Fa ny manova olona voalohany tsy i pasitera, tsy ny aretina nahazo, tsy ny zavatra nandona, fa iza azafady? Ny Fanahy Masina. Mampiaiky ny olona ny fahotana. Mahatonga anao mandohalika mangingina any amin'ny misy anao any, Andriamanitro. Mpanota aho. Andriamanitro, hanompo anao aho. Andriamanitro, hitodika aminao aho. Andriamanitro, ampy izay. Andriamanitro, olom-baovao aho manomboka eto. Asan'iza izay? Izay ny asan'ny Fanahy Masina izay.